Black Nadia, une mère et une star. Black Nadia sy Black Sandrios ny vahiny amintsika eto amin'ny Point Carré amin'ny andrany ihany ty. Ka mialohan'izegny, ho an'izay atsika jiaby tiara hiasa amin'ny Point Carré, efa io ambany io ny contact afagna mahazo zay. Zegny ny ela e, tsy ambigny ela atsika fa andeha hiaraka amin'ny Jean Luc ndraiky Black Nadia. Ye, izy ny fotoagna efa namezagnantsika izay dia hiaraka amin'ny Mama Blindé tsika ny amin'ny fotoagna zio ty ny eto amin'ny Point Carré. Black Nadia, miarahaba anao zahay, akory zao raha? Miarahaba anao Jean-Luc, dia miarahaba ny mpankafy rehetrarehetra manerana ny nosy moa zany, toke nosy. Dia faly tonga eto ny tenako. Voalohany aloha tegna magnano fisaoragnanao feno satria haintsika moa rehefa mpanakanto zay, indrindra mpanakanto malaza zay, dia sarosarotra ihany ny fotoagna zegny mba azahoagnanao, tegna magnano fisaoragna maventy mba nagnamia anjara zay fotoagna ny eto amin'ny Point Carré. Izy moa ny anisan'ny zavatra resantsika eto ny hoe Black Nadia, une mère, une star. Maromaro zavatra zegny afaka koragnantsika agnatin'izay, fa zay ty tsika dia agnaraka ny resadresaka zegny nataon'ny zanaka Black Nadia zay, Black Sandros, efa haintsika izy, hiaraka amin'ny Sarah bakeo tsika mipody ny agnatin'ny Point Carré. À tout de suite. Adigna Jean-Luc iny nanontany firy moa zanaka Black Nadia? Efatra zanaka Black Nadia, aroe naterany ary aroe kambagna zay natsangany. Fa atsika niany ty hiaraka amin'ny Black Sandrios, talagn'olon'ny Black Nadia edy zegny e. Bon, Black Sandrios, anao zanaka star, zanaka Black Nadia, Mama Blindé izy zegny. Ka mba karakory ma zegny hoe zanaka star, fiainana zanaka star zegny mba tianay ho regny avy aminao zanaka Black Nadia? Fiainana zanaka star moa zany somary compliqué kely satria ao an-trano anao tsy afaka mivoavoaka fa toujours miafinafina foana zany. Fa mahatsara anazy zany, zay raha tianao toujours omeny foana. Zay mahatsara anazy, dia mba afaka mibalibalady miaraka amin'ny tobily. Fa ino moa ty, compliqué fo zany, problème zany rehefa anao zany efa star zany, tsy afaka manao fombanao taloha intsony hoe mba afaka mivovoaka raiky fa tsy maintsy miafiniafina foana. Ah, d'accord, ia. Magnaraka zegny, anareo moa fiaignanareo agnatin'ny tragno, azovy zegny agnantsovanao mamanao, azovy koa zegny fagnantsovagna Black Sandrios agnatin'ny tragno? Fiantsoko mamanay moa zany a maman avao. Fa ampiasoiny anahy Sandy. Esorina koa an-tranonay ao. Zay sorinanao Sandy? Ay, d'accord. Ok. Firy tao moa i Black Sandrios? 13 ans. 13 ans? Ah bon? Ah, 13 ans e star. Tsara koa zegny. Za tiako tohizagna hely amin'ny resaka hoe anareo an-tragno. Sandrios 13 ans mbola azo lazaintsika hoe tsy haiky maditra Sandrios? Maditra kely ihany fa tsy voatery hoe maditra be. Tsy mampasiaka maman ndraiky zegny? Misy andro izy masiaka. Ay, ino basy ditry nataonao farany ary anao voasiaka tamin'izay, ino kabaron'ny mamanao taminao? Ditrako farany moa zany tamin'izaho nanary lamba maro zay tamin'izay. Lamba iny vidiny lafo mihitsy. Dia tamin'izy tena nasiaka mihitsy izy tamin'io. Fa saika nikapony aho fe malahelo avao koa zany izy. Dia farany navelany ihany fa zay no tena hitako nampasiaka anazy. Lamba lafo vidy zany naririko amin'izao fotsiny. Ah, d'accord. Mitovy amin'ny fiaignan'olo jiaby foana izy zegny. Mba voasiaka foana zegny anao an-tragno. Voasiaka moa. D'accord. Ary amin'ny resaka sakafo, lera koa fa maman mandoko sakafo an-tragno, ino sakafo tegna ankafizinao alokin'ny maman? Rehefa izy mahandro spaghetti zay tena tsara. Tena tiako mihitsy izy mahandro spaghetti. Paty zegny no tegna tianao. D'accord. Ia. Anao zegny afaka hoe mba mandeha misoma miaraka amin'ny tsy haiky amin'ny quartier? Tena afaka satria tsy haiko amin'ny quartier presque efa ara-mamanay aby hoe zao daholo ny namako amin'ny quartier. Tsy mampaninona anazy mihitsy. Sady za koa zany tsy misalasala manjary ataon'ny zalahy hoe miavona zany. Fa tsy lasa star dia miavona i Bany Sandros iny. Ay, zia. Mety tsara zay. Ary amin'le resaka école zegny idirantsika hely, classe fahafiry zao Sandrios? Afaka troisième tamin'ity za. Ah, d'accord, hagnano BEPC zegny. Ka karakory zegny fandraisanao miaraka amin'ny mpiara-mianatra, eo moa zegny anao zanaka star, eo koa anao fa star rahateo, manakory zegny ny fifandraisanareo miaraka amin'ny mpiara-mianatra, amina prof, amin'ny enceinte ny école? Io moa zany rehefa tonga am-pianarana zany za dia efa falifaly aby ny ankizy satria hahita ny Black Sandros koa tsika androany e. Dia rehefa mahita anazy zareo tena ohatran'ny hoe fandraisan-jareo anahy ohatran'ny hoe zanahary reny mihitsy. Nefa za tsy zanahary fa juste hoe star malaza fotsiny. Dia zareo amin'izay rehefa mahita anahy toujours misehoseho malala fomba aminahy, manajanaja anahy zany e. Nefa za ohatran'ny hoe fandraisako anareo fandraisan'olo normal. Dia aminah mihitsy zareo lasa zatra an'iny zareo amin'izao dia. Tsy efa milaminy tsara. Efa milaminy zao. D'accord. Ia. Ary amin'ny anao zao moa zegny sady efa niditra aminao sehatrana mozika nefa anao mbola mandeha l'école. Manakory zegny ny ahafahanao mandrindra zay hoe fiainana mpanakanto zay sy fiainana mampianatra anao? Io moa zany compliqué kely ihany satria sady manenjika, indraindray manenjika spectacle sady mianatra. Fa io moa zany efa lazaiko mamanay ihany hoe rehefa vacances ihany aho vao mazoto manao spectacle. Tamin'ny taogno firy zegny anao nanomboka nihira? Tamin'ny 2021, tamin'ny confinement iny. D'accord. Ah, confinement tsisy atao zegny dia efa nahazo koragna tamin'ny maman fa lasa. Sady tsy nianatra koa moa zany tamin'iny. Ia. Ay, tsara zay. Ino moa zegny no tegna nahatonga le agnarana hoe Black Sandrios? Nahatonga an'io moa zany Black moa anie dia Black koa za. Dia farany lasa natao Black koa ny anarako satria zay sy mamanay zany mitovitovy couleur. Dia farany natao Black koa ny anarako. Ino zegny mba hoe nofinofin'ny Black Sandrios? Nofinofiko moa zany tena ino moa ty? Mba lasa mpanao baolina an-dafy any tena hatramin'ny mbola kely mihitsy. Nieritreritro hoe ho lasa mpihira malaza fa mpagnano baolina? Hafa koa zay. Ndray ihany mba ho joueur an'i Paris ohatran'izany zany faniriako. PSG, azovy zegny ny olo ataontsika hoe footballeur tegna hoe tian'i Black Sandrios? Idole anao amintsika mikoragna zao. Kylian Mbappé. Aiaia, tsara mihitsy zay. Ok, rarigny ny point carré zegny anao mba ho lasa agny amin'ny PSG. Aza adigna maillot-nay. Zay ndraiky Jean-Luc mila mahazo maillot misoratra Sandrios afara. Ça va? Ça va. Merci. Ya, atsika avy eo moa zegny mbola hagnaraka démonstration de danse ataon'ny Black Sandrios fa hipody amin'ny koragnan'ny Maman Sandrios, Maman Blindé, Black Nadia sy Jean-Luc atsika. Hoy mamako za e apezo sentire Fanao zaho koa mbola masiake. Iny resadresaka natao niaraka tamin'ny Black Sandrios zegny ny zanaka Black Nadia. Maromaro ny resaka zegny niboaka tao agnatiny izay. Fa iveregnantsika ihany zigny rehefa avy eo satria zay misy ny olo hevitsika eto hoe ny fiainana ny Black Nadia mahastara izay nefa koa ama reny mpianakaviagna izy izay. Fa ny tiako resagna mialohan'izay Black Nadia, rehefa miresaka Black Nadia zay efa tsy vitany hoe Black Nadia mpanakanto, groupe Black Nadia fa efa azo lazaigna hoe société mihitsy Black Nadia. Mba tiako amezanao sarisary an-tsaigny zay hoe zegny Black Nadia zay ny fokonolona miara-miasa amin'ny Black Nadia, ny agnatin'ny groupe sy ny magnodidina zay, magnodidina firy eo ny olo voalohan'ny Black Nadia zay amin'ny ankapobeny? Ny anatin'ny groupe aloha zany zao zahay no tena mamolavola ny Black Nadia eo amin'ny 20 eo. Dia ny amin'ny biraoko, amin'ny any amin'ny biraonay misy eo amin'ny 6 eo zay satria samy manana ny zavatra andraiketiny avokoa. Ao ny secrétaire, ao ny conseiller juridique anay, ao ny avocat anay, ao ny assistant nay, ao ny miandraikitra ny Blindé Beauty, ao ihany koa ny miandraikitra ny com anay, ao ny miandraikitra ny management anay. Vahoaka zay. Vahoaka zay. Ary zay. Dia ny tiako idirana magnaraka zay ny direntsika amizay ny amin'ny hoe Black Nadia sady mpanakanto malaza nefa ihany koa reny mpianakaviagna izay. Mba tiako tany hoe mba manakory ny ataony hoe reny, indrindra moa anao managna zanaka aroe zegny nateraka anao ary misy fotoagna misy tsy haiko koa zegny ataontsika hoe ny adaptenao ka tsy haiko amagna koa fa ny aroe ty no tegna hita io aloha io. Manakory moa ny ataony hoe rehefa mama nefa tsy maintsy miasa mba ho an'ny zanaka zay sady mama anao sady baba. Manakory zay ny ho an'ny Black Nadia? Adidy lehibe izy io tsy afaka ialana satria zay le miaina fiainana, misy zavatra andalovana foana ny fiainana ary misy sedram-piainana foana. Ka ho anahy manko zany zao araka ny anontanianao sady mama zao ny papa, misy zavatra manque am'le zaza ny fitiavan-dray angambany, nefa kosany ny fitiavan-dray complet satria ireo zanako ireo tsy ampirafesiko amin'ny rainy fa zaho reniny no tsy mipody amin-drainy. Ouais, fa ny zanako dia mifanerasera amin'ny rainy avy izy mirahalahy fa ny hiverenan'ny mamany amin'ny rainy tsy misy fa tena mifanerasera. Dia eo amin'ny fifampitezana koa zany an, zaho tsy genre-na reny mitavandra lehilahy. Tsy miteny akory hoe mahavita tena fa hatreto aloha vitako ny zanako satria ny anahy le fomba fijery moa zany tsy hoe zaho mirehareha mahavita tegna fa tsy te hikontagna tokantragnon'olo satria tsy vehivavy jiaby mahazaka ex mandeha mandondogno matetika amin'ny varavarana. Zay zany ny fomba fijeriko. Ka ho anahy zany an, misy moment ihany zaho somary ketraka, tsy amin'ny lafiny fitezana sy ny enti-manana fa am'le misy moment le zaza mitady an'le dada. De nefa le dada tsy voatery ho eo foana. Fa hatreto aloha isaorana ny Tompo a, fa voataizako soamatsara ny zanako na amin'ny fianarana sy ny rehetrarehetra, fa le fitiavan-dray sy ny fitiavan-dreny somary manque satria samy absent na i dada na i neny. Ya. Dia ny magnaraka an'izay ihany koa, ny fahitagna izy zegny amin'ny ankapobeny io fa managna zanaka aroe i Black Nadia ny amin'ny fotoagna zao ty. Izy io manko rehefa nareo mpanakanto zay dia maliagna zahay mpankafy na koa misy olo tia raha koa mba tia hay. Dia rehefa mijery Black Nadia amin'ny lafiny mozika sy ny tariny jiaby dia ndraikindraiky mampitia volagna hoe c'est normal izy koa Black Nadia mère célibataire satria mety misy toetra izy io, mety misy ny azonao ambara mahakasika izay. Tena misy satria zaho vehivavy ivelany fa lehilahy zaho anatiny. Zay ny zavatra tsapako ary matetika tsapako tenenin'ny olona. Za zany a olona carré be, tsy siaka nefa ny dikan'izay fa tia zavatra hentitra. Tsy voatery hoe ho tonga lafatra za fa rehefa zavatra tsy eken'ny saiko, tena tsy eken'ny saiko. Io tsy miverina koa io. Efa za zany manao hoe zao de zao. De zay zavatra zay tsy voatery mahasoa fa tsy afaka ialana satria zay le nature-ko zany. Zay le za, zay le maha za za. De ezahako miaina sy mi-s'adapte anatin'izay satria za ihany no voan'io indraindray a. Za ihany koa no migoka ny mamy sy ny tsara aminazy indraindray fa za tena mafy loha. Ary zay anisan'ny mahatonga anahy tsy tamana ny lehilahy aminahy. Tsy tamana ny lehilahy aminahy satria za vehivavy indray no te ho lehilahy. De toetra ratsy ihany izy io fa saingy mety hoe afaka ialana fa miala tsiny aminareo lehilahy e. Za tsy ameridegny zany satria zaho vehivavy tia miezaka eny foana hatrany hatrany. Dia ny magnaraka zay a, io fa Black Nadia rehefa mandeha tournée dia misy fotoagna zay tafaverigny ny an-tragno mahita zanaka, zanaka anao aby regny. Dia mba tantara aminay hoe manao akory ny ambiance amin'igny. Ohatran'ny an'i Sandrios zany zao a. Sandrios a tena tsy te hahalala anah mihitsy. Efa toetran'i Sandrios hatramin'izay a, tsy collé aminah mihitsy Sandy. Misy raha araiky tiany koragniny, mandalo izy dia efa izy edy mandeha. Za miezaka amin'ny rahan'i Sandy fa Sandy tsy avy mihitsy e. I Sandrios zany zao ohatran'ny hoe misy raha tiany, fermé be izy, fermé be izy. Nefa tsy avy aminah satria za miezaka foana mi-satisfaire anazy a, ary za tsy mibetroka zaza mihitsy. Ohatran'i Sandrios zany zao a, tamin'ny 2013 15 nibetrohako farany. Ya, dia jusque tsika miteny zao. Dia nefany arakarak'izay kay no mahendry an'le zanako. Satria mi-comprendre angamba izy, tsy entiny amin'ny ditrany anazy a, fa ho entiny hi-comprendre anazy satria zay mianaka rehefa miresaka tena ohatry ny olon-dehibe, ohatry ny hoe Sandra rehefa miresaka aminah ohatry ny olo 30 taona. Ya. Fa amin'ny Bradley indray any tena feno fitiavana, hitanao misy mitsena dia mihazakazaka dia manao câlin dia tsy miala aminao eo mihitsy. Ah tena hitako miavaka satria na i Sandy tamin'ny mbola kely tsy karahan'izany. Depuis mihitsy Sandros tsy collé aminah mihitsy. Fa i Bradley tena miavaka dia tsy miala aminakahy eo mihitsy Bradley jusque zaho mandeha tournée. Eo foana ambony fandriana eo foana mihodinkodina manao an'izay dia amin'ny moment moment fa mahafinaritra, tena mahafinaritra be. Ndao resahantsika amin'izay Black Sandrios satria efa hita fa somary misy lalagna vaovao koa izy ny amin'ny resaka mozika zay. Mba tantara aminay hoe inona tonga le hevitra, tonga le idée fa hoe ao fa Black Sandrios koa dia Empire. Ah, tiako hametraka tantara kely fotsiny izy. Fa Sandrios tsy tia mihira mihitsy, tsy tia mihira velively. Tsy tia mihira Sandrios fa fotony zavatra tena tiany. Dia niresaka amin'izay zay mianaka. Za mama hozy izy aza bedesina satria ny tany am-pianarana miteny hoe Nadia, zanakanao mitondra baolina dia rehefa récréation tsy manana namana mihitsy fa baolina no namana. Dia hitanay mandrevirevy be io zaza io fa jerevo akaiky momba an'le baolina raha ohatra ka zay ny lalana tian'le zaza. Ok raha hoa tany amin'ny any am-pianarana. Izy zany mahay fa diso tia baolina loatra izy. Dia niresaka manko zay mianaka bon zanako aho mantsy anazy a. Tamin'ny confinement aloha zay aloha nanomboka anazy io. Tsisy atao mihitsy za mama hozy izy. Hay ve hoa andao hoe mba ampirako ray elah hoa. Andao marina rangahy fa ohatran'ny tsisy atao marina zao mama ka. Dia nety tamin'ny studio dia ha hay kay ve lah mba mety mahavita an'izao ihany hoa. Ohatra e, za nge zanako mama e. Fa hita mama za tsy dia miresaka fa ato anatiko ato ihany ilay izy dia hay ve hoa. Farany amin'izay, nisy moment amin'izay izy niteny anahy hoe satria izy manko manao ao amin'ny école de foot amin'ny FT. Dia nisy tamin'ny taona lasa reo saika nandeha nanao tournoi tany ivelany. Na any Europe zany. Tafiditra anaty lohany amin'izay raha igny reo tsy lasa. Tsy niala agnaty sain-janako raha igny, de nilongolongo foana izy, nalahelo foana izy, nirafesiny zay tan-tragno tao, de nagnontany ino raha irafesan'ny sandy atsika. De nagnontaniana amizay, de fa ninona? De ah mama, ozy izy, fa simba be ny saiko, fa za efa tokony andeha hanao tournoi any ivelany, za tia baolina. De inona mama ny atao, fa za tena tia baolina? Bon, ko karaha zany hoa hiranao mandeha ampio ara hoe mama hitady vola, fa tsy moramora ny andehanany lahany, fa vola be mety ho vita mama hoa. Fa pour le moment zany hoa hiran'ny lahy mandeha malaza be, maro ny contact mikaiky tournée. Maninona raha miasa lahy rehefa vacances, de après mitsika volany lahy, de lasa lahy rehefa amin'ny 2023. Ok, ara ozy izy zay no mahatonga ny Sandrios mihira sy mitourne andeha anaovany baolina. De efa programme anay mianaka zany 2023 izy mandeha agny, fa efa anatin'ny mikarakara ny momba azy rehetrarehetra za io. Ialagnatsiny amin'ny mpankafy e, tsy hoe indesigny karama, fa zay zany le tanjona an'le zaza, tanjona iriny, de arahana amin'ny tanjona an'izy, fa sao de mivary lavo raha tsy zay ny fandehan'ny Sandrios. De alohan'ny dirantsika ny amin'ny tapany farany, za mba te hanontany hoe satria aroatiny ihany koa ny resantsika eto zay ny projet ho an'ny Black Sandros, fa ho an'ny Black Nadia ndray ny amin'ny tontolon'ny mozika, ino projet amin'ny ankapobeny na koa ny ankoatran'izay? Ny projetko moa zany, de ny fomba fisainako de ny ho lasa lavitra be foana, de mandalina foana za zany ao anatin'le mozika. Za tsy mahay mozika, Jean-Luc. Tsy mahay mozika karakory? Mahay manana sofina, tsy haiko na hainareo manavaka an'izany. Za tsy mahay mitendry, za tsy anisan'le farany tsara feo, fa za zany a lasa apetrako business io zavatra io ny tena maro, satria haiko loatra ny mamolavola azy. Azonao ny tiako atongavana io zany. Lasa mialatsiny aho zany raha teny hoe plaisir anao, za tsy mpanakarena, fa ny mozika no nanavotra anahy tamin'ny fiainako, de nivelabelariko anatina monde na business zany le mozikako. Le business tiako atongavana moa zany tsy hoe fampangana ny mpankafy, fa miezaka eny foana mitady mikaroka ny zavatra anotomako an'le mpankafy. Azon'ny Jean-Luc a, de zay zavatra avoakako zany a, misy étude daholo io, étude daholo. Bon, inona ny ataontsika eto a? Ny anay tena misy table ronde mihitsy a, misy table ronde, inona ny atao eto, de inona zao, de mety inona ny tiany public, de mety inona zao, de mety misy investissement tena goavambe na ny zavatra anankiray ataonay. Ah, de misy calcul foana zany raha jiaby. Za aloha tsy miteny izy aboakany Black favori, fa misy étude kely foana. Zay no mahatonga le hatreto aloha le Black Nadia mbola mipetraka. De za zao misy projet ray ataoko surprise agny, Jean-Luc, mbola ho hitanao, fa mety ho gaga anareo hoe igny edy raha volagniny madama igny, fa business woman mihitsy madama ty anatin'ny raha ty, business woman. Ny magnaraka zay, satria ny lohahevitsika eto io zegny amy maha reny izy io koa zegny amy maha izy olo malaza, de somary ipodianako hoe ny amin'ny maha reny anao izy koa somary magnotany Black Nadia hoe firy ma ny za isan'ny zaza zegny ny irinao ny amy fiainana ho azonao, satria fa misy aroa io zao? Enina, telo lahy, telo vavy. Ah, d'accord, efa roa zany io zao. Satria raha ny tantarako moa zany tsongeko kely fotsiny a, latsa-tokagna zany tena marina. Satria? Afa baba, afa mama vato, afa baba vato, manana ny reniny ato, manana ny rainy ato. Za raiky foana amizay nateraky mamako ndraiky baba ty. Azonao? De lasa tokagna za, sady tsy ariny tsy aty. Misy zoky fa hitanao foana hoe misy raha manky. De tsy tiako iainan'ny zanako raha zay. Tsara foana managna ray tampo maromaro, mama raiky, baba raiky. Ke tsy haiko za ty raha miteraka manara, mety baban'ny zanako reo foana idignako après zany no tena marina. Ya, nakao za vaovao ary zay mihitsy manko tiako anoizina aminazy amin'ny fotoagna zay, satria efa nambarantsika fa Black Nadia izy sady reny no papa, mère célibataire raha volagnatsika izay. Question ke daladala, Black Nadia. Raha mieritreritra tsy hoe critère ny lehilahy zegny ny mba tian'ny Black Nadia, lehilahy manakory ny tianao, indrindra fa hoe mba hoe mendriky mba ho raim-pianakaviagna zegny fijerevanao anazy, ino critère ho an'ny lehilahy ho an'ny Black Nadia? Jereko tsara aloha ny amaly an'izany zao, satria zaho Black Nadia rehefa anontaniana an'izay zavatra zay somary choqué, nefa tsy mety tsy ny lehilahy rehetrarehetra, fa direct za miteny aminareo ny critère: lehilahy misy vola fo mavelogna anay mianaka. Misy ny mivolagna hoe ny problème nareo viavy ndraikindraiky ianareo zany mieritreritra andeha hiaraka amin'olo baka any ivelany foana, ka zay lehilahy gasy zay ty volagna hoe izay lehilahy gasy ne no mba mendrika e. Attention anao, misy raha nareo lehilahy gasy fa tsy mahantra nareo jiaby io. Ya, ka tiako volagniny baka hoe izay zegny no tsy mampirafy ny lehilahy gasy izy koa mba hiaraka. Ia fa tsy mampirafy anareo, ozovy, ozy Jesosy va? Tsy possible. Nareo efa niaraka tamin'ny lehilahy baka avaratra. Azo dinidinihina. Dinidiniha tsara be eky, azonao zay fa zay tsy hoe midoka tegna zay baka avaratra fa mba Mahavava anareo ty Jean-Luc azafady e. Bon, zay koragna niaraka tamin'ny Black Legacy mba jiaby zay fa na ianarany boka io. Bon, io moa ny koragna zay. Sangy tsy maintsy misy fa zay le Black Nadia za direct. Ça fait lasa mitandrina zegny anao miresaka fitiavagna. Mitandrina zay zany ny zava-dehibe, mitandrina fa raha ohatra anao zany ka hoe ho tiana, ataovy mariage baka za karaha viavy jiaby, za koa misy vola e, za mikarama, za koa ataonao mariage za mipetraka tsara. Azonao? Na mampiditra 10 000 anao na 20 anao, rehefa magnano mariage atsika mety aminahy anao igny, za mipetraka satria zay ny fanirian'ny vehivavy. De teny koa zao ny vehivavy sasany, atao inona koa ny mariage? Za zay raha lehilahy anankiray vonona andeha hagnano mariage anahy, zay le principe amiko fa je t'aime oh oy e. Marina hoe tsy midika Jean-Luc hoe vita mariage tsy aditry lehilahy, tsy maditry lehilahy fa rehareha ary voninahitra ho an'ny vehivavy ny atao hoe vita mariage. Fa tsy andeha boaka miditra anao an-tranoko eriky andeha hagnano lehilahy mamy tsy mitondra paquet, non. Tapitra Jean-Luc. Farany tegna farany, ny mba tiako asiavanao hafatra hely hoe ho andreo zegny nataontsika hoe renim-pianakaviagna zegny managna place tahaka anao hoe mitaiza zanaka efa tsy eo le baban'le zaza noho ny antony maro samihafa, tsy mba misy hafatra amezanao anjareo zay satria mety zavatra tsy mora ihany ange zay hoe sady namany mba. Voalohany indrindra aloha zany ho antsika renim-pianakaviana, za Black Nadia teneniko foana fa za tia sangisangy ary za direct fa mety tsy voatery ho marina ny teniko. Nareo manko miteny foana nareo natao hananatra. Maro koa ny fiainana hitanay afaka ambaranay anareo mpankafy. Ka aza entim-po na hoe entina hitsarana anay izay zavatra teneninay eto fa fiainana daholo izany. Ka ho anah manokana zany a, na manambady ianao na tsy manambady ianao, mitadiava vola. Zay fotsiny. Satria ianao vehivavy anankiray rehefa mitatam-bola, manana ny maha izy anao, miasa tsara, vitsy ankavitsiana amin'ny lehilahy ny hanambany anao zany. Dia anatin'izay zavatra izay tsy manakana ity ny olona anankiray izay tianao ianao fa arahany amin'ny principe anao koa ianao satria manana ny valeur anao ianao. Niteny manko Black Nadia teo hoe za tsy tia lehilahy raha tsy manam-bola. Oui, zay za. Dia misy indray nilaza tia vola be, tia vola za satria zay le miaina. Mampitototota à gauche à droite ange ireo olona ka vola e. Ka rehefa tsy hanaja anah ny lehilahy anankiray an, omeo ny vola ary. Dia izy indray niteny hoe manao makorelina, jamais. Tsy fantatrao ny ao ambadik'izay fa zay ny anah ny principe-ko. Tsy voatery ho arahanao fa hajao ny tokantranonao raha hitanao fa mety an, dia hadrao ny vady aman-janakao fa mitadiava vola fotsiny ozy Black Nadia. Hafatra ho an'ny mpankafy? Ho anareo mpankafy dia isaorana eny foana, mankasitraka feno amin'ny fitiavana lehibe satria noho ny fitiavanareo no nahatoy izao ahy an. Raha misy sendra nindro kely na hoe olombelona tsy tonga lafatra, ahitsio fotsiny fa aza dia tena mena mafy be loatra fa manindrona ihany ilay izy indraindray satria sahanareo loatra izay artiste. Nefa na zany na tsy zany tsy afaka hisaraka aminareo zay satria inona ny antony? Nareo tia ahy za koa tia anareo dia samy ho tahin'Andriamanitra daholo amin'ny ataontsika rehetra rehetra dia mirary soa hatrany e! Ie. Zay ny koragna nataontsika niaraka tamin'ny Black Nadia Mama Blendy teto amin'ny Point Carré. Efa nambarantsika teo zay dia Black Central ho hisy démonstration de danse hely hoe ataony amintsika. Zay koa mba hitsinjaka hiaraka aminazy koa boka eo koa. Ka dia asaika antsika fa isaorana Black Nadia ho an'ny magnaraka Mama Blendy. Merci Jean-Luc a, dia misaotra betsaka an'i Stéphane Beauty a, dia misaotra ka an'i Niquette nampiakanjo a, isaorana ihany koa Nelly Kevin amin'ny tarehy manja be, dia misaotra antsika rehetra rehetra. Ndao amizay ary antsika hiaraka amin'ny Black Sandrios ny amin'ny Demo. Can you play that again? Oh, avy. Ala mana boky.